Madagascar as a country right now faces a lot of challenges. It's often cited as the 5th or the 6th or the 7th poorest country in the world, or the poorest country in the world without a war. What that translates as is not a lot of options for people, not a lot of opportunities. My name is Jamie Spencer and I am the CEO of Feedback Madagascar. Feedback's been working here now in Madagascar for nearly 30 years, and we have been working in all sorts of different projects. We've built about 100 schools, we've built over 300 boreholes combating waterborne diseases, we've worked on improving farming techniques, etc., etc. When we started to work with Mary's Meals, we realised that it would have a great impact on education, because certainly many children were not coming to school because of weakness, because of lack of food, because of lack of money. What we found very quickly was the working relationship that we as a non-government organisation had with the communities became strengthened immediately. Taminy anao azy tamin'ny voalohany dia sarotra be mihitsy nagnotagna ny firamo fany amin'izao hoe dia miteny moa any izao ny zava-misy raha ny olona namantsika mitaiza ny zanantsika aza malaisika fa mirisiha zoto hanatanteraka amin'ny fitiavany olona any zanantsika. Nahatonga anahy ho président Katina dia aho zany tena mazoto raha vao misy ny zavatra ilan'ny sekoly dia tena mazoto any no aty dia hitan'le firama zany no tsara le fahazotoana dia ndresindreo aho ho président Katina fa satria mazoto mikarakara ny momba ny sakafo manontolo ny ankizy. Ny mahakasikasika an'izay zany talohan'ny sanam-pisin'ny Katina dia sarotra be manko ny fiaigna toy, sarotra fa satria tsy ampy le sakafo. Nahatonga anahy nandrisika ho mpampianatra, tiako le mitaiza ankizy, hatramin'ny kely anahy zany aho skoty tany am-piangonana. Dia lasa ohatran'ny hoe nahaliana anahy zany le izy dia nanao fianarana zany dia amin'ny sehatra fibeazana ny ankizy mihitsy ny filerany safidiako zany hoe agny no safidiko hitaizandreo ankizy madinika reny. Dia resaka sakafo koa moa zany ny olana fa igny efa hana aty amin'izao misakafo aty an-tsekoly dia amin'io zany isan'ny mandrisika an'zareo hampianatra le zaza. Rehefa misakafo aty an-tsekoly zany izy mba efa voavaly hanoanana any an-trano. Zay no sakana fa efa voavahy izy zao amin'izao amin'ny fisakafoanana aty am-pianarana. Nifaly tamin'ny nongoa hisy ny sakafo dia faly satria mihinana aty an-dakilasy dia mba vokovoko mianatra dia mba mianatra tsara ia dia mba mahay. Ny nampiavaka ny fianaran'ny zaza teo aloha sy ny fisian'ny cantine zany tamy voalohany zany lasa tara lava le zaza. En plus matory izy rehefa tonga ato satria noana amin'ny lera. Lasa nanokoronay ary lasa misy tapaka misy satria maro le zaza te hody satria noana dia kamo. Fa rehefa nisy cantine zany izy vao tonga miala avy any izy zany dia hitanao hoe mavitrika dia vao tonga eo ary izy dia efa miteny le laokanao amin'ny atoandro tonga dia zao indray ny sakafo amin'ny atoandro dia efa niren-dakozia zany ny sainy zareo rehetrarehetra hoe misy mpahandro. Satria san'andro mitohy foana ilay nahandro dia ohatrany hoe fa anisan'ny fahazotoany zareo magnatona aty koa zany zay.
Andro voalohany nahapisika tinina dia nahafinaritra be anahy. Ny hitako hoe niova taminahy tamin'ny nahapisika tinina izay dia sinoana loatra ilay mandeha mianatra. Sady tena mifatoka tsara ilay mianatra. Ny kilalao tena tiako dia ny manao baolina. Fa satria mikotrisa kilasy agnay manao tambatrisa kilasy dia mikotra rehefa récréation. The Mary's Meals Partnership and the Mary's Meals School Feeding Programme is absolute gold. It feeds children who otherwise wouldn't be getting proper meals through the day. It brings children to school who might otherwise not come to school. It enables them to study with full bellies. Zaho moa zany no Madame Ginette Arline tale sekoly eto amin'ny EPP Antafitaine. Satria le zazavavy zany raha vao lehibebe dia araka an'le niteneniko teo igny hoe le ray aman-dreny mandeha mikarama dia le zandriny kely lasa mitaizan'le zandriny kely ao an-trano le zazavavy. Dia le zazalahy no mandeha ty am-pianarana. Fa rehefa nisy ny kantinina hoentiny makaty le zandriny kely afaka mianatra satria efa misy petite section eto aminay, misy moyenne section, grande section, zany hoe 3 ans zany efa voaraha eto. Dia hoentina makaty le zaza dia miaraka amin'ny zokiny miara-mianatra izy sy ny zokiny vavy, misakafo aty mahandry an'le zokiny, mirava amin'ray sasany izy vao mody dia miara-mody amin'izay zareo rehefa avy eo. Tamin'ny tondrako voalohany dia teo amin'ny 48% eo ny résultat fa indrindra ho an'ny CEP 6e. Ary ampanetren-tena no ilazako fa efa nahazo 100% tamina CEP 6e zany ity établissement tantanako ity tamin'izay fotoana nisian'ny kantinina zay. The trust, the engagement, the partnership that we had with each village. Through the way Mary's meals are delivered with the volunteer parents organising themselves, these same parents are able to now work with us on other projects. They're inspired by their success in delivering the school meals to then go on and deliver, for example, building a borehole together to get clean water into a community. Ho an'ny tanàna izay tena tsy manana rano fisotro madio aloha hatreto dia ny ankamaroany dia mampiasa loharano tsy voaharo dia ny ankabeazany koa mampiasa renirano. Zany hoe misy fiantraikany be dia be amin'ny fiainany zareo ny tsy fananana rano izay satria sady mitombo ny aretina no alavitra be ho an'ny zareo ny fangalana rano nefa sady efa maloto koa ny rano azony zareo. Ny fisian'ny rano fisotro madio eo anivon'ny sekoly dia ahafahana mampianatra ny ankizy ny resaka fahadiovana sy fidiovana, mahazava-dehibe ihany koa ny fidiovana, zany hoe tsy sotroina fotsiny ny rano fa hidiovana ihany koa ny rano fisotro madio dia eo ihany koa ahafahan'ny ankizy mikarakara ny tontolo manodidina azy sy mampiasa ny rano amin'ny zaridaina izay ilainy sy ny tokotanin'ny sekoly izay misy azy mba ho tontolo maitso ny anaran'ny ankizy. Tiako vana amin'ny fiainako dia ny fahasairana dia ny fahaizana, ny fahabatoana tokony ahay aho mba ho tafita dia avy an-dafy. Dia satria moa iaho efa nahita dia mba te hianatra ny hanao mécanicien koa. The school feeding programme, on the face of it, it's just feeding children in school, but the impact is huge and almost never ending.
And one of the greatest attributes about the Mary's Meal school feeding programme is it is in it for the long run. The commitment and dedication to work with the schools and deliver the school feeding every day until the problems are solved is more than money can buy.